fantiany ponina ny varavaran'ny biron'ny fokontany ao Mahavatsy faharoa no nidisadisa ady tany misy ao an-toerana. Tsy manaiky ny mbola anesorana azy ireo indray mandeha amin'ny tany ipetrahan'izy ireo iretim-ponina. Ratsahivina dia tamin'ny taona 1500 no nesorina tamin'io tany io iretim-ponina. Niravina nefa ny raharaha ary tafaverina tamin'ny taniny avy izy ireo. Izao indray anefa dia ho tonga ao indray ny alarobia izao ireo izay milaza fa tompon'ny tany ka hanala iretim-ponina indray mandeha raha ny fanazavana hatrany. Tsy anaiky arak'izany iretim-ponina ary ahina ny isian'ny fikorontanana na ho endriky ny fitsaram-bahoaka raha toa ka ho tanteraka izany. Tonga nay namatsiky birao toy ny fatsirinay birao toy safia hivorianay fokon'olo nahatra amin'ny président fokontaninay atao tsy ampiasanay fa hivory zahay fokon'olo Mahavatsy de le 15 rozy avy eto a fa nao hanongakongaky handropaky tranonay ireo ka tsy enkenay raha zay fa tsy zahay tsy enkenay fokon'olo zay fa tsy zahay olo tompotana koa fokon'olo fa nihitanay fa nipetraky tao fa maro roha lany ka hongotana amin'ny raha io zahay tsy manenky ty fialanay eo ndra hisy raha mandriaky zaho taranaky papohako zafy papohako kitso afiafy zahay hinaniky miteny izao papohako io tompotany io vita bornazy ara-dalàna io tity re bornazy ny papohako ka zahay tsy hiala na ino hidona na ino ka hiantsa zahay tsy miala fa talinjazanay io tsy nangalary fatalinjazanay io titranay andesiny manjoaka anay mbembao titra papohako avao rangahy papohako ane zahay zafy afy kitso zahay inany zao inaniky iny anaha tongatoanjaky amin'ny ventina fokanzy maro saitiatika fa niavy ao osiany raiky gendarme hatanay fitezeram-bahoaka iny fa tezitsy zahay satria atao misalanjosalanjy ty raha ataonanay. Fiara lehibe iray feno hazo notrarytehaka ireo be moto tamin'ny lalam-pirenena fahasivina ny herinandro lasa teo. Avy any amin'ny kômina ny Tsiansiha ka hoentina aotoliara ireto hazo ireto izao tratra akaiky ny mangily izao. Efa nisy ny lamonasa nataon'ireo zandarimariam-pirenena amin'ny fanarahana maso ny fanondranana hazo tsy nahazahoana alalana toy izao. Hazo maro isan-karazany miisa 250 izay ahitana ny karabo, maindoravy, katrafay ary palison Sandra no nentin'ity fiara ity izay tsy nahitana taratasy fahazahoan-dalana akory. Taorian'ny fanadiadiana nataon'ny zandary niaraka tamin'ireo tompony andraikitry ny ala dia fantatra ny tompony reto hazo ireto ary efa voasambotra amin'izao. Eto zahay eto amin'ity toerana ity hitanay fa eto ny commandant groupement, eto ny commandant de compagnie zandarme no feno eto dia efa hoe nisaotra amin'ireo zahay eo amin'ny fiaraha-miasa. Izy io zany araka hitanay eto aloha hita maso fa tsy fantatra ny ao anatiny eo. Ny hitanay zao de anakaraky na karabo de mendoravy de misy palisandra ray zany no hitanay eo fa tsy fantatra ny ao anatiny eo satria agnambo déchargement vao hita hoe izao marina ny tena isan'le hazo araky ny tenyle tompony aloha le chauffeur de hoe 62 izy io tsy nahitana taratasy eo tompoko. Ny kasikan'io ndray zany araky teny le chauffeur de teo an-tseva hoe amin'ny dépôt nankandreo azy fezy ireo azy ireo zao de atao ankety le navanidoza de vita ny ankety zany de alefanay any amin'ny parquet le dossier fa ny hazo ndray de sezy ao amin'ny service ny e forêt. Efa nogazana ao amin'ny biraon'ny ala moa ireto hazo ireto ary atolotra ny fitsarana ny raharaha. Fotoam-bavaka no nentina nankarazana ny fetin'ny valomarsa raha ny tenitolo ara renivohitra. Tato amin'ny eglizy katolika Tsianalika no nanatanterahina ny lamesa niarahana tamin'ireo manam-pahefana sivily sy miaramila sy ireo fikambanam-behivavy misy eto an-toerana. Nankahery ireo vehivavy namana rehetra tsaboina vokatry ny fandalovany levidoza enao teto Madagasikara ny ankamaroan'ireo vehivavy ny tafa tamin'ny mpanao gazetinay. Anisan'ny nanatsika ity fotoam-bavaka ity ny loholon'ny Madagasikara Elizara Zafitombo. Vehivavy tombiara dia lehibe mitonga manatrika ny fitompom-bavahana nandroany sady fankalazana ny valomarsa moa dia natomboka amin'ny fitompom-bavahana izay sorana ny mpandrindrany izany eto an-toerana fa navory vehivavy be lehibe ireo fa noho ny fiombonana nalaheno amin'ireo trabo ary miaraolo amin'ny namanay tsapahorina zao nefa moa tsy fidiny azy
Fandindra amre faritra mena oire olotsotra monina eto Tomasina. Tokony samby ametraka jiro manoloana ny trano ny avokoa ireo olona manana trano sy mipetraka amoron-dalana mba ampiana ny asan'ny jiolahy eto Tomasina raha ny asosokevitra izy ireo. Ahoana no ampiarana fandriam-pahalemana eto amin'ny tanàna ny Tomasina? Tsy miresaka ny asan'ny gendarme sy ny polisy ihany fa samy manana izay, fa hoe mbeo fanampiana dia zao hoe voalohany aloha hoe mila mazava ny tanàna. Fanazavana ny tanàna ohatra mamoaka décret na arrêté fotsiny ny maire l'exécutif, dia miasa mety hoe ho validen'ny any amin'ny conseil municipal ve zay, ahoana arakarak'izay paika tokony arahanao a. Mamoaka décret izy milaza hoe ny mpivarotra rehetra manamorona ny boulevard sy ny rue tsy manina na andro elona ary dia tsy maintsy mametraka enseigne lumineuse, zany hoe tsy maintsy mirehitra io a manomboka amin'ny amin'ny dimy a ka hatramin'ny sivy alina na amin'ny folo alina ohatra, na eo ny delestage na tsy eo ny delestage, fa zany anga azo irena foana e. Fa rehefa mipetraka izay a amin'ny fotoana voalohany mety ho sarosarotra, satria mety ho sarotra amin'ilay olona ny hitady anay zay misy enseigne lumineuse na panneau lumineuse sy ny rehetrarehetra, fa ao anatiny afaka enim-bolana zany dia mazava, tena mazava be ny tanàna. Hitantsika amin'izay ohatra fotsiny koa hoe andao manina moa andao na opération na file sy ampoule dia apetraka amin'iny lalapasika rehetrarehetrarehetra iny, mazava ny any amin'ny lalakely rehetrarehetra, niny lalapasika teritery rehetrarehetrarehetrarehetra iny. Tsisy tokony ho atahorana amin'izay zany hoe hatramaika amin'ny folo alina mbola afaka mandeha tsika tsy miroroko ny tanànan'ny Tomasina. Naneho ny heviny sy nitondra sosikevitra amin'ny zava-misy eto Tomasina sy amin'ny firenena ny maître Rasamakama Efalany Sabosy lasa teo. Tsy tokony atahotra fitsaram-bahoaka ireo polisy eto Tomasina amin'ny fanatanterahana ny asany ranambara ny talem-pahatry ny polisim-pirenena eto Tomasina. Samy tokony anaja ny fitsipika mifehy ny polisim-pirenena sy ny lalàna ary tsara fitondrantena nefa izy ireo raha ny fanazavany lehiben'ny polisy hatrany. Mila fitsaram-bahoaka indray nao zalahy polisy tsika masahia fa tsisy matahotra zany, tsy fitsaram-bahoaka manaja ny tenany, manaja ny asany, tsisy afaka ninantsika zany io. Aza matahotra am'izany, atao ny asantsika, mpitandry filaminana nataontsika tandroy filaminana, aza mitretra zay fitsaram-bahoaka an'izany. Ny asantsika atao vitatsika io, tsy hitambazantsika ndra koa ty naravaona hoe andro vahoaka imenimeny raha erotely ve mitabataba polisy dia aleny le polisy akaohatra na nivoaka na hoetaivoasao fa hoe hotrana fitsaram-bahoaka. Non, tsisy resaka fisamborona bokotra ny sujet fanatanterahana bay vavanambara tonga bay fanaresantsika na avy anay fitsarana io a, avy anay fampanavona amin'ny alalan'ny délégation judiciaire na commission rogatoire, na avy amin'ny hiérarchie directe amin'ny alalan'ny plainte directe sy ny saisine incidente. Ataovy ny asan'ny polisy, mahazo baika anareo tady filaminana eny amin'ny arabe ao matetina matin de l'ordre exécuteo. Tsisy resaka fatahorana ny fitsaram-bahoaka raha hoe imenimenina mpitarikosa hoe teo tsara ny ndraiky ngany polisy nanakorotana ny grevinay. Non, ataovy ny asantsika tandroy filaminana. Nanatanteraka lanonana fifampirabana amin'ny taona vaovao 70 sy 20 ny polisy ny fipa teto Tomasina ny Sabosy lasa teo.
Si vous faites un atelier fun fun, on a aramiramille yani bien à tout manambo night. C'est un événement académique aramille. Misoka tam ni laf nzavacha mar ni fun piu funan. Ranambara ni talin sekule tom nak milan sirabe. Tafitin jinjam ni zanku ni fialambol tu ni fifanana na arapanatanzaten. Izenutanterana te tom sekule. Tanzuni académique aramille ni amfunjinan bien à tout atelier sekule amnirusa panja aramar mis. Et un événement farcha vaknakarat. Yoku ni fana mafisa na ni manao amin'ny lafi ny fanatanjahantena. Moi intérêt entreprise moa izany no lese capacité eto amin'ny akademia miaramila. Somatra somary latsaka ambany any ny niveau angamba zay lazainy lazana azy satria taloha nisy zany hoe AS Jirama zany, AS Jirama to amin'ny foty, AS Star to amin'ny basketball, nananana izy azy to amin'ny sehatra nationaly dia mba hoetsiketsehana ny anivon'ny entreprise a ny tanora eritreretina hoe izay ngamba na sy fanohitra ampivoarana ny fanatanjahantena eto mifaendrerin'ny resion vakinakaraka. Ny asa botsy lasa teo no nanatanterana ny lalao ara-panatanjahantena nokarakarainy akademia miaramila. Etsika tafiditra anatin'ny fankalazana ny 50 taona ny sekoly nandraisan'ireo sampandrara maro anjara manerana ny faritra vakinakaratra izay nahitana taranja maro ihany koa. Olana mbola sedra ny rafitra vondron'olona ifotiny amin'izao ny tsindry mahazo azy ireo eo amin'ny lafi ny fitantanana ny arena voajanahary. Saika ahitara izara avokoa ireo rafitra fitantanana arena voajanahary manerana nosy isan'ny voankasika manokana amin'izany tsindrim-pahazo ny fitantanana ny arena voajanahary izany eto Antsirabe. Ankoatra ny olana voajanahary mamely ny farinandranobe miba antoerana ihany koa ny olana ivelan'ny fitantanana. Karazana olana zany dia ohatra hoe eo amin'ny samy fifandraisana fifampitondrana eo amin'ny samy mpikambana misy izay olana izay ary misy koa eo amin'ny mpiaramimbonato koa sy ny mpitantana arena voajanahary na eo amin'ny fitondram-panjakana misy koa azy ary misy koa ny olana izay iverintsika ohatra hoe ny tsindry amin'ireny arena voajanahary eto Madagasikara ireny na tsindry amin'ny fifampitondrana ny arena voajanahary sy ny fahefa-pikin'olona efa Madagasikara. Hiditra antsehatra amin'ny famahanany olana fototra misy eny anivon'ny fitantanana ny arena voajanahary tantanin'ny vondron'olona ifotiny ny sampandrara miaro ny arena voajanahary. Amin'ny resaka olana mitsindry mahazo ny arena voajanahary dia miezaka ny tafo miavo manampy ny ny fotony mamahany zany olana zany raha tsy aka ohatra hoe ny tavakinakaratra tamin'ireny andranobe ireny dia miezaka ny tafo miavo manampy hoe amin'ireny tany izay tantany ny vokin'olo ireny. Rehefa mila vonjy ny vokin'olona dia manampy foana izay satria ny fampiasana an'io areny io an'ny vokin'olona io miara-miasa fanjakana raha vao tsisy izay teny rahan' izay dia tsy maintsy manampy izay mahana ny olana mba ho tena teny rana ny fampiasana ny arena voajanahary eto Madagasikara. Nisy ny fionan'ireo vondron'olona ifotiny manerina ny nosy niarana tamin'ny rafitra tambazotra ny fokon'olona miaro ny arena voajanahary na ny tafo miavo nasionaly nandrafetana ireo torolalana tokony arahana ahafahana mitantana ankalalana sy ara-dalàna ny arena voajanahary. Efa manomboka manana ny toerany fizahantany eto Vakinakaratra ranonambarany filoany ofisy paritry ny fizahantany eto Vakinakaratra saika miakatra isan-taona ireo mpizahantany tonga eto amin'ny faritra. Ny fanatsarana ireo toerana manintona vahiny aloha no tena imasoana bebe kokoa ahafahana mahazo vokatra tsara. Raha mahita ny site touristika izay tena mbola mila rehaby ny tempo manan-karena be Vakinakaratra mandezaka atao hoe arena ara-pizahantany tena manan-karena tsika fa ny tena mety hoe azo atao hoe tokony fanomezan-tanana ary anentanana ny tokony andraikitra mahaefa rehetra dia raha tsy teny kosa ndray ny lalana dia ndry application ireny site touristique ireny fantatsika fa Antsirabe de tena destination ho an'ny fête pascal ohatra tonga de Antsirabe daholo ny olona tany aloha io andray kiboa dia fanaovana sport nautique dia misy planche à voile ski nautique teo a dia izany zavatra tokony hoe afaka mbola ho averina nefa ny amin'izao fotoana izao raha makeny andray kibo tsika ny lalana ratsy ny toerana lasangazana miezaka ihany tsika mitondra vahiny ary isaoran'ireny amin'ireo mpikarakara ohatra hoe tamin'ny 2016 ihany kosa tsika nahitan'ireo mpikarakara an'ireny hoe
mongolfière, tout le temps, tu as dit que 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 tu as dit infrastructure d'accueil. Tu as dit que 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 tu Tami 2015, il y a 19 000. Tami 2016, il y a 21 000. Nana Tantera Kafion, il y a un office parti de Fizantan et de Vaknagarach. Il y a un office parti de Fizantan et de Vaknagarach. Il y a un office parti de Fizantan et de Vaknagarach.